Sabotsy ny andro dia tonga indray ilay fotoanantsika e! Ity ilay fotoana fanomezana eto amin'ny fandaharana Art Martiaux izay arahanao isaky ny sabotsy eto amin'ny televiziona malagasy. Tovolahy maromaro no vahinintsika androany, inona ny anton-dian-dry zalahy ireo? Mialohan'ny hahafantarantsika ny anton-diany dia hanaraka hiran-dry zareo anankiray tsika. Saleon on the beat. Firaisankina no hery zalatrany rehetra Tsika miara-mandroso tsisy nembotra Fitiavana ny hatramo ampinga zay no tsara indrindra Tsara indrindra Mba ho tsara famindra Reto Shalom mbola tsara tonga soa zay mbola ho avy Natraotra ny moziky label ty fa matavy Kolo maromaro fanatambatra vato ty savy ty fa tsy mivavatra Tafavoron-dray ny kintana manerana nation Hitondra coup de faible lavitry ny politika Maneho firaisankina tsy mila manipulation Tsy naman'ny tsy mihemotra mandroso ireo ny ekipa Dia miserana ndray kintana manandranto Dia zay fanirianao soa tsara ny tany Fa ny aty tsy mitsahatra mitsara ny soa sy ny tsara Dia zay maramara saina omenay fitafitan-dratsy Reto zahay reo Kintana mamiratra eny amin'ny afo Samy manana ny mampiavaka e Reto zahay reo Maneho firaisankina sy fihavanana Mitambatra mampiara-peo Reto zahay reo Kolontsaina ray ihany naman'ny mpandresy Reo ny ekipa tafaresy Zahay reo La belle étoile ka mamana manatona mpira hiaraka aminay Mozika nampitambatry Mozika nampihavana e La belle étoile Vondrona iray Tsisy mialangalana fa mitambatra ho iray Hoy aho e Karibu anao tia raha soa La belle étoile mikaiky anao mandrosoa La musique koragna le mampifoha Raiky mampifaly saigny ndraiky foa Tsakiandry andry ty fa tout est gros Mafaika fa masitrana ny texto La belle étoile dongy zaratsiky Misokatra ny varavarany ho an'izay mikifa la musique Six. Dia mbola eto zay eto ah, mivondrona mihiratra eny rehetra eny io kitan-kanto ah, lay rehefa mozika anaty firaisankina natao hery eto la belle étoile reto. Reto zahay reo Kintana mamiratra eny amin'ny afo Samy manana ny mampiavaka e Reto zahay reo Maneho firaisankina sy fihavanana Mitambatra mampiara-peo Reto zahay reo Kolontsaina ray ihany naman'ny mpandresy Reo ny ekipa tafaresy Zahay reo La belle étoile ka mamana manatona ty raha hiaraka aminay Vao mitazana dia kintana, mora fantatra ny zava-bintany Vitako tsy vintany, fa samy hafana ny hery no azahoana fandresena Sahy mampiavaka, ray tanjona mahatonga anay tafiara ty Samy hafahafa fa Malagasy raiky Atsika samy ho tafaky La represente mpanjaka bentany La belle étoile tsy hisy fanambany Miazo ketroko aza mbotsy atosika Tsy afaka ovoka tsy afaka kofoka Tsy leon'ny herin'ny hazavana mipitaka dia misy movoka Mitetika misofoka mahazoazo mitsofotra Efa tsy misy ny antenaina fa mandrakizay dia milofika Representan'ny la belle representan'ny étoile Ilay kintana mamiratra hitanao rehefa amin'ny alina Representan'ny musique representan'ny people Hitondra fiovana ary mahakasika ny kily Reto zahay reo. manerana ny tany. Reto zay reo. Solontena amin'ny fanahy ampita aminao any. Reto zay reo. Represent ny avaratra andrefana atsimo ny atsinanana. Reto zay reo. Manatona ty raha hiaraka aminay. Rehefa avy nanaraka hira tsika dia fantatsika izany fa ry zareo avy eo amin'ny La Belle Etoile no vahinintsika. Miarahaba an'lisany zalahy tonga soa, inona ny vaovao ho entin'ny resadresaka. Faly miarahaba an'i Christiani dia faly miarahaba ny mpanaraka ny fandaharana Art Martiaux eto amin'ny televiziona malagasy. Izay ireto dia La Belle, La Belle Etoile, izany hoe misy mpanakanto maromaro ao anatiny. Solontena fotsiny izay ny tonga eto fa hilaza mombamomba azy tsirairay izy rehetra rehetra. Miarahaba ny mpanolotra dia miarahaba ny teknisiana ihany koa dia mankasitraka indrindra ny tvm nanasa anay groupe anankiray ao amin'ny La Belle Etoile ny mpanjaka ben'ny tany dia misy anankitelo izay ny ao za zany no Paul be dia misy koa an'i Moamenta dia misy an'i Kingalahy kofa-tanana kely anisan'ny. Izy Groupe UTM mivoy ny gadona rap. Telo lahy zay ny ao anatin'ny groupe. Za ndray a, anaran'ny nom d'artiste misy anah dia Firaya. Zany hoe mivoy ny gadona maromaro, ao anatin'izany reggae, ny roots, retraretra mety hoe tsy ho voafetra, variété zany. Efa nanomboka teo amin'ny taona 2018 teo ny nanomboka niditra sehatry mozika hatramin'izao tsika miteny izao. Godin a, mifono-gadona rap ao anatin'ny groupe UTM izay misy lehilahy anankitelo, Godin, Izy dia Lobo. Izany hoe Lobo moa izany tsy eto fa izay roalahy no solontena androany. Dalakim, lead vocal ny tarika ny Bengali, mivono gadona trad vision. Faly miarahaba antsika rehetra rehetra. Yeah, manipy manipy mbola tsara antsika jiaby, faly miarahaba, RJ Zalayon, sady beatmaker ny La Belle Etoile moa zany no artiste mivoha ny gadona reggae dancehall fa somary varié ihany ny rythme de zay. Zay ny fankafantarana zay ny fampafantarana ny ao anatin'ny label. Santionany ihany zalahy reo fa noho ny adidy amandraikitra dia mbola mamita adidy zany ry zalahy fa reo aloha zany no tonga amin'ity anio ity a. Ianareo ve zany satria raha araka ny henon'ny sofina teo a dia varié zany mivoy ny variété ny ao anatin'ny label satria ao daholo ny karazany rehetra rehetra. Izay mihitsy ilay izy. Nezahana nampifangaroana izany ny gadona maromaro ao anatin'ilay izy. Misy mpiangaly rap ao, misy mpangaly reggae dancehall, misy trad vision, misy mihira rehetrarehetra iny. Dia mifangaro, izay no mampiavaka ny La Belle Etoile. La Belle Etoile. Manomboka hiverimberina izany nareo fantatry ny olona manomboka eto a. Aleo angamba aloha ampahafantarina ny mpijery hoe inona marina ilay La Belle Etoile, tahaka ny ahoana ny fomba ahatafidiranao a, mbola mandray ve sa hoe ireo ihany aloha mikolokolo ny La Belle? La Belle Etoile nanomboka tamin'ny herintaona, nanao recrutement zay ilay izy efa nomanina efa ela fa efa feno daholo ny fepetra dia hoe atao amizay atsangana ilay La Belle dia nanao recrutement tao amin'ny réseaux sociaux tao amin'ny Facebook tamin'izay dia nandefa annonce hoe artiste zao sy zao dia nametraka condition izay nahafeno an'ilay condition no noraisina tao anatiny dia anisan'ny critère noraisina tao anatin'izay hoe hoe miavaka izany satria ilay anarana La Belle Etoile dia noraisina tamin'izay kintana izay ny tanjona eo anatin'ilay izy mantsy hoe ho lasa kintana mihitsy dia ireo bandy ireo koa nefany mbola tsy fantatr'olona be mbola tsy malaza fa vao alefa ohatran'ny kintana izany hoe lasa lasa lavitra miavaka fihavana izany no tena voabaribary ao anatin'ilay izy. Fa misy atao hoe anaky firy izany izao ny ao anatin'izay label izay tsika miresaka izao? Mpikambana ao anaty label aloha hatreto eo amin'ny 14 isan'olona dia amin'izao ankehitriny izao dia misy groupe fito tanisaiko kely ilay izy Misy ny groupe UTM efa ato aoriana ato ny solontena, misy ny mpiangaly Janakim solontena, misy maso fahatelo izay misy ny tenako sy Bozo. Misy Pic Missionnaire, ahitana an'i Balam, ahitana an'i Firaya, zalahy mpanjaka be ny tany izay solontenany eto i Taolo be. Ary ahitana ny FTK dia ny beatmaker ofisialy Monsieur RJ Zanalala. Zay zany zalahy ao anatiny amin'izao fotoana izao. Zay ve midika midika fa mety mbola afaka handray mpikambana nareo na hoe groupe vaovao ao anatiny? Azo eritreretina tsara izany fa zay koa mantsy misy projet amin'ity dia hatreto aloha le bandy izay membre ato ato anatin'ny ato amin'izao no miara-miketrika an'le projet fa aoriana kely ao misy recrutement vaovao indray amin'ity taona ity. Ho anareo izay tsy tafiditra aza matahotra fa ho avy ny recrutement amin'ity taona ity. Hanomboka hivelatra izany amin'izao, hanomboka hivelatra manerana ny Nosy ihany koa ny Label Etoile fa Mba tsy hamono amin'ny ainantsika dia hanaraka hira anankiray tsika. Androany be no tsiepoka miemboka ny eriky samby taona tona akaiky microphone Inspiraka tsy ho rava amin'ny fotoana La belle étoile zay leso mijoro manoloana Kareo sainao anandratra taranja Milaza manomboka nala ary ambony kianja Fa mbola mitohy ny tolona saiko ireo tsisy miala Rap ty move ty mpampafantatra Manatino ny fiaviana Fanatoba ny famangana Fa ny vola ho ny fiadiana RN7 lanjana ny fahombiazana amin'ny ora fotiny Ankato raha MNKR nanatany ipirana nefa tsy nalehibe Atsimo atsinanana ny reharehanay lesoka siko anaty RP Mahamana toy izao fa dia tena hoe le RP Yeah, real hip hop rap sika tsisy farany samy hafa ny fiaviana fa tafaray ny tafika manafika mbola tsy lefon'ny taona fa mbola manjavotry ny mazavarina fa ity njay zao ny drafitry reto njay ny ekipanay tairiko ny ekipanao tanjona iray ka zay vonona tendao fa kintana mamiratsy eny amin'ny afsay okay ambony tananao Avaradrano ny trace, 101 ny fatra eny amin'ny street ny lefiko Hanambatra ny kintana eto ambody mic ny tanjoko Tsoko ny hafazany, tsy miala amin'le kadina bombap mampitapy La belle étoile tsara tefy tsy mifidy foko Fotsy mena maitso koa ny loko Inspiraka tsy lany mivangongo Zany ny biz mi-represente anaty rap loop Tsy mbola nisy fazy maty hatramin'izay Raha maso fahatelo miatrika ady Tsy ho levon'ny taona mbola hety mijoro foana Kozos taker real hatramin'ny farany Ka tsy milavo lefona fa mbola mametaka flow amle matizina ankil Style hitaratra taratra ho atao fitaratra Hazavana manazava reo anatiny aizina Tsisy mahita irato aloha ny maso fahatelo Mamerovero mampiakatra aingam-panahy Rahalahy reto zay le solontena mbola masahy Mitolona fa mbola ho lava ny lalana Napetraka asa-panana asa sarotra sakanana na orona manana raisina an-tanana namana Hatreto aloha mbola misoma anaty rap gasy ny install atao latasy tsy mila kalaky fa fafa basy Real hip hop rap sika tsisy farany samy hafa ny fiaviana fa tafaray ny tafika manafika mbola tsy lefon'ny taona fa mbola manjavotry ny mazavarina fa ity njay zao ny drafitry reto njay ny ekipanay tairiko ny ekipanao tanjona iray ka zay vonona tendao fa kintana mamiratsy eny amin'ny afsay okay ambony tananao Represente mafy saina solontena ny rabokena tsy mafozo maso mena samy manohatra ny ngeza Satria kely megoavana tsy karohana fa tazana Masahy mijoro foana hifaninana zay mazana Génération le miplay makray ankehitriny no mitokay ohatra mijery ankoay Sazy sazy fa izy mafy saina Mi-represente ny label zay diso lalana safolaina Ohatr'izany ny lokony, mafimafy ny totony Mandona maivana miantefa poti-tsofiny Mafy ny saina rehefa ambony kadony Zaza miara-mikodina niainga tany amin'ny fotony. Ie, hitantsika fa anisan'ny manana ny hoe mampiavaka azy ity label anankiray ity. Dia eto moa izany ny atao hoe mpikirakira amin'ny lafiny teknika sy ny feo ihany koa. Ianao ve izany no tena hoe mamolavola ireny feon-kira rehetra rehetra ireny, manao ny arrangement, ny atao hoe tonalité an-dry lerony ihany koa hoe izao rangaha mety amin'ity sa hoe misy soso-kevitra avy any amin'ny zalahy ihany no afangaro? Izy moa zany en tant que ry zalahy aloha zany artiste misy zavatra avy aminanjy any de igny zany no ezahako trandrahagna kely de ny mpiara-miasa moa zany io de misy avy aminahy de misy avy amin'ny ry zalahy fa tsy maintsy ny avy aminanjy ihany aloha no iaingany voalohany. De za zany no manome soso-kevitra, misy moa izy efa parfait ny fahenoako ananjy de efa tairina amin'iny. Zany hoe misy tsy mila kitihina intsony fa misy kosa mety tsy maintsy mbola amboarina zany ao anatiny. Ia, satria misy anie mety efa amam-bolagna izy namorona ananjy, donc zegny nanagna le temps izy nandaminagna ananjy milay be. Fa misy ndraiky vao niainga inspiraka vao vetivety le izy de quelque part regninao hoe misy lacune kely de fenoina. Manara-tsaina tsara ve lisany ao anatiny ao amin'izay sy ny hoe famoronana izay sa hoe misy tena bandy tena tsy azo ahodina mihitsy ny sainy fa nenazy tsy maintsy io foana dia izay no mety aminy? Izy aloha zagny agnatin'ny monde-n'ny artiste mandainga raha hiteny hoe tsy maintsy mifanara-tsaina be zany satria raha mifanara-tsaina io de soit zagny izy mivoaka milay be soit izy mivoaka tsisy raha manjary be fa tsy maintsy le igny le tsy mifagnara-tsaigna kely igny no mahatafavoaka zavatra tsara zay manko le hoe hevitry ny maro. Fa raha hoe mitovy zany ny eritreritra dia soit zany samy mandeha amin'ny lalagna tsy izy, soit mety handeha amin'ny lalagna izy ihany. Donc misy moment zany tsy mifagnara-tsaigna kely fa izy ndraiky tsy hoe hiady na hoe raha zany fa magnatsara zavatra le izy. Zany hoe ny resaka eto aloha zany dia hoe tsy mifanara-tsaina hevitra fa tsy hoe andeha hi-combat, hiady akory ny ahy. Zay ny mahakasika ny La Belle Etoile fa hiditra kosa tsika ao anatin'ny atao hoe lay kanto vohizana mihitsy satria raha henontsika tamin'ny voalohany teo aho dia maro ny gadona ao anatiny izany hoe varie, variété, mety hoe fanazavana mahakasika an'ireny gadona rehetra ireny hoe ireny ny safidy fa tsy naka ohatra hoe gadona hafa. Le izy tsy nisy hoe ireny ny safidy fa ny ankabetsahan'ny nandefa dossier tao anatin'ilay izy aloha mozika urbaine daholo no be dia be tao fa nisy nandefa gadona hafa fa tsy tafiditra tamin'ilay critère ni-selectionner-na an'ilay selectionner-na an'ilay afaka miditra ao anaty label. Lazao hoe le le hoe critère azahoana miditra ao anaty label. Tiako marihana aloha fa za sy RJ Zalayon no manao ny sélection dia misy ny commission d'écoute zay ihany ny commission d'écoute eo anatiny fa ny zavatra takianay hoe mila mila miavaka zany e, rehefa hitanay nareo hoe miavaka tsy be mpanao be le zavatra ataonareo nefa zavatra mivoaka tsara dia afaka mandefa dossier nareo, le dossier any amin'ny hafatsamihafa tsika afaka miresaka. Ao anatin'izay atao hoe fisafidianana na hoe fitsongolohana, fitsongana ny ireo artista mpanakanto ireo, ho amin'ny lafiny feo manokana, tsy maintsy le tsara feo ve sa hoe rehefa marina fotsiny ny naoty, misy manko tsy tsara feo fa tsy manaraka norme le naoty ataony, zany hoe mivalana sy ny sisa, raha misy olona ve tsy tsara feo fa marina ny naotiny? Voaray na mifanohitra an'izay. Le izy moa zany amin'ny maha hoe art, art zany le izy. Donc ny art angamba matetika manko ny art hitan'olona zao sary, de misy sary zao ratsy ny loko fa le sary tsara, de misy ndray loko tsara tsara sa- tsara loko be izy fa le sary ratsy, de ohatr'izay tsy voatery zany anao hoe tsara feo de tsara hira, fa misy olona tsara hira fa ratsy feo. De zay zany le critère hoe le tsara hira aloha zany no critère voalohany fa tsy le hoe tsara feo. Zany hoe ry takin'inona ny feo an'io ka milay le hira de voaray zay. Misy ny art voateny teo hoe sary, misy ny art zavakanto hira fa misy koa ny art martiaux izay andefasana hirahiran'ny zalahy reto. Raha sendra mandalo lalan-tsarotra dia fadio ny hifanary fa vao mainka sarisary tsy tonga lavitra akory re d'efa ekolay vokatry ny fitiavan-tena mamay dia tediavin'izy irery no hiravaka ny voay angamba izy tsy mahay hoe mpirahalahy mianala ka izao tokony ary izy tompoko tsy mifanambaka miara-tafa ary tsy tokony mbola hioraka raha toa ka tsy tafavoaka ny havoana ala tendrombohitra fa mila maharitra mba tsy ho tratra ny vela-pandriky ny mpanafika fa tsisy resy tsy miady fa hoe aza mavandy fa mbola tsy tapitra ny kopaka fa vao maika me mangotraka aza manipy saina fotsy fa ny tanjona fandresena dia izay no toky tsy avela hanidina ny nofy fa ho tanterahana amin'izay mba ho tontosa tsy avela fotsiny hanidina ohatran'ny lolo fa ho asandratra ambony mba handravaka ny tontolo tsy avela popongolo satria ny lela efa navadika impolo Pralamenala ka sanatria ny hoe hifanary Pralamenala ny tanjona dia ny hoe hiaro tafo Pralamenala ka sanatria ny hoe hifanary Pralamenala ny tanjona dia ny hoe hiaro tafo Kosmix, andalo zao maiketo Maketo mabetsaka mampitanatitra mijery makety Anaty katsy fetsifetsy, tsy haiko mijery kesety West to west fa mikomboka dia tsy maintsy voaety Ha! Aiza! Rap ke rap, inspiraka mitobaka be Bobaka be, ny heritsaina mivelatra grobaka be Zay telo mitsamatsama, soko mbola tsisy miala Tsara joro hatramin'ny telo joro miperimita Mpanjaka be ny tany, mpanjaka be ny tany Andao anakoako hatrany am-parapasatany Antsoy mpanjaka be ny tany, mpanjaka be ny tany Zay izany, dia samy masina tany Pralamenala ka sanatria ny hoe hifanary Pralamenala ny tanjona dia ny hoe hiaro tafo Pralamenala ka sanatria ny hoe hifanary Pralamenala ny tanjona dia ny hoe hiaro tafo Tsisy lonilonina avy izany dia manatontosa Tsisy ny ahiahy renjan-toho dia tsy maintsy ho vita Misy amboara ny ranjo anjisika Tsy anjika tsy mampakivy raha misy ny tsy hitan-dratsy Love mora vita mitetika ny andevony izy kanefa nety ho aiza re Tsy miriaria kanefa koa zany tsy azo aleha Nord za c'est ma plume de mes lacs Fa ty le raha miady tsy maintsy mahery nefa sady koa mitombandà Lay tsy toy ny miandry sady miambina lenan'ata Noho izany dia tsy misy mihitsy zavatra sy mampanahy Mpirahalahy manala ngezy toky izao ho tanjaka Tsisy mifanarina ambanivolo na tanàn-dehibe Mifampiaro foana fa tsisy velona misy mirehirehy Mifanohatoha tsy lavitra tsy misy mihitsy ny ho very Mandeha dia mandeha ny fotoanantsika dia efa maraparana sahady tsika aloha izany ho an'izay mpanaraka ny fandaharana. Andeha angamba nofintinintsika kely ny zavatra rehetra teo La Belle Etoile. Misy teo ny resakantsika hoe be dia be nareo vondrona ao anatiny, eo ihany koa ny atao hoe matoa ny label mitsangana e, dia misy ketrika izay ao ho avoaka sy ho karakaraina ary tsy maintsy hoe atao matetitetika izay zavatra izay. Misy ve izay zavatra izay? Misy dia misy tokoa ny miketrika amin'ity. Izay izao efa anaty studio daholo, hanao mikarakara compilation zay an, de zay ao anatin'ny label daholo an, manao an'io compilation io, de efa anaty studio ny bandy rehetra amin'izao, de ankoatran'izay an, misy ny hetsika majinijinika ataonay an mandra-pahatongan'ny live d'ouverture an'ny officiel an'ny label amin'ny volana jiona. Le majinijinika zay ve mety efa azo fantarina hoe ariana any zay manao an'ity hetsika ity? Satria mila maka tsirony ihany koa tsinona izay hanaraka ny label. Le live majinijinika io an, mbola io aloha en salle fotsiny, en salle le izy an, mbola tsy afaka manome date précis fa afaka manaraka ny pejinay foana nareo anatin'ny label étoile dia ao nareo mahita ny programme-n'ny label rehetrarehetra sy ny sanganasanay. Misy ve azonareo roalahy anampiana satria efa mamaraparana antsika amin'ity fandaharana ity? Ny azo anampiana angamba an'izany dia le mba fanohanana avy amin'ny mpijery satria karaha agnatin'ny label étoile io zao mbola maro artiste tsy de fantatra nefa ny maro koa no manan-talenta ao de zay zany mba magnentana le mpagnaraka sy le mpankafy mozika mba hijerijery an'io ao fa Misy karazany be dia be ao, dia indrindra koa mbo magnentana koa an'iregny le mpikarakara koa hoe mba mba magnome sehatra matetitetika an'le nouveau talent fa i maro be maro be tegna maro be izy eo de zay zay mba fagnentanana kely. Efa voalazalazan'ny Artiste Lion teo ihany angambany an, fa ny hamaranako azy an, hoe reto izay ireo an, araka ilay hira narahanareo teo an. Vonona ny hanome tsara indrindra avy aty aminay dia ho avy ny hetsika ry zareo a fa araho tsy tapaka ny pejy La Belle Etoile dia misaotra ny televiziona malagasy ny fandaharana art martiaux nanasa anay tamin'ity androany ity dia mankasitraka. Ankasitrahana ihany koa ianareo izay tany an-tokantrano nanaraka ny fandaharana dia amin'ny heriny tsika mpanakanto hafa ho avy eo ry zalahy ireny misy fotoana hoe handeha tsirairay a hiditra ato amin'ny fandaharana art martiaux mba fantatra misimisy kokoa mahakasika azy fa tsy ampy moa ny fotoanantsika dia amin'ny heriny tsika mpanakanto hafa no miaraka amintsika ara hafa mametraka veloma tompoko lahy sy tompoko vavy.